Bonjour à tous! Tany tsika androany! Atao akory mampiasa lela koa fa hinono. Vidéo ity dia tsy natokana ho an'ny zaza moins de 18 ans. Bon, lasa tsika. Misy olo sasany bako koa fa hinono, mitovy amin'ny zaza six ans amezagna mangamasaka igny. Mankafia ny vava, mitovy amin'olo hinagna voazato igny. Tsy kara igny bro. Ary anao ko mankafeno vava kara io fô isaka minono fory, mijanona bro. Satria pour rien raha ataonao. Miasa foagna anao tsisy dikany. Satria ko kara igny ataonao, na viavy nono enao mbola mahavita mikitikitiky telephone, mbola mahavita mamono mopaka akagny. Satria tsy mandaitra raha ataonao, au lieu de fary ambonimbony tegna visaohanao, anao ambany ato mankafeno vava, Anao ko mahazo viavy ny Diego edy baka anao vao voasaharazagna edy. Fa nono fory io ko manjary tsara, azonao tsara zegny point G, viavy mibaradika ambarako anao zegny. Io tsy tafikitikitiky telephone zegny, na tany misy azy ary tsy hainy hoe aiza am langitry fa firy misy azy. Raha io manko atao minono fory fa tegna izy tsy minono fa milelatra. Ino ma mampiavaka ny minono sy milelatra? Minono magnampiditry raha agnaty vava, mankafeno vava, Zay no minono fa ny milelatra karaha ty. Sady ampiarahanao mitsenitsenitry ty point G ty eo amizay anao mitrotroky point G amizay eo tsy miala anao agnatin'ny 15 minutes satria viavy zany koa fa nonoenao fory misy zavatra maromaro zany réaction mety hiseho aminazy soit izy mitomany Soit izy mi vibre, mi tremble aigninazy jiaby, soit izy mihaikaiky, soit izy mikapokapoka karaha piso namiagna jamala igny. Karaha igny zegny izy kôfa tegna excité zegny izy nonoinao fory. Kô mbola tsy tonga amin'igny, aza beky ialagna ao ambany ao. Donc anao kô ninono nataonao hatrizay, diso fa milelatra sady mitsentsentry poinze zegny atao azy. Milelatra azy amizay. Deux centimètres amin'ny lelanao zegny eto. Io tsy mila lelanao jiaby zegny asentsinao agny. Deux centimètres eo amin'ny clito eo. Eo amizay anao magnano mikitikitiky ty. Io tsy zakan'ny vehivavy kaiky mibiriaka aby raha niporinazy. Ary io possible viavy torogna minono fory fo. Za fa nahita volaniko zegny. Asarogno aloha sliponazy ndeha kapokapahinao izy satria torana. Azonao tsara ity clito ty nonononoenao. Bon, en fin de compte, ny fomba fampiasagna lela rehefa minono tsy raha ataotao fo, ary manomboko niany, ialahy oeky le minono fory ohatrany mihina manga masaka igny, mba mampiasà le vaovao méthode nambarako igny hoe tsentsentsifinao clito, eo anao magnetsiketsika azy, mitsentsenitra azy, milelatra fa tsy minono. Io clito tsentsefina io tsy lavitry tany misy azy, Miala deux ou trois centimètres miala am vagin eto anao miakatra, eo anao mahita bouton kely iny aminjay izy tsintsintsefinao io. Merci! Thème magnaraka, araho ny pejy. Captain Lakamby, Yes I!